Ireo lainga fanaon'ny mpifankatia rehefa avy mifamaly. Azo aloha antsoina mihitsy fa mahakamo. Allô? Allô? Mety izany fa tena diso aho ilay tia. Tena. Hay malala miantso ihany. Heveriko fa mba tsy alahelo anah mihitsy ve ianao ity? Eo moa e, ianao koa dia be kizitina be foana, izay anie nahatezitra anah teo fa hoe diso aho dia azafady. Za anie hatramin'izao mbola tsy mahinan-kanina mihitsy ny eritreritr'antsika niady teo iny e. Eny e, fa na izany ary aloha za koa anie malahelo anao e. Za ary tsy mivoaka ny trano mihitsy izao fa ato am-pandriana ato mieritreritra anao dia efa tsy raisinao hatramin'ny appel-ko. Zay ary e, zay aloha fa za hipetraka fa rahariva za mandalo any. Any an. Ok. Za koa izao ndeha hatory mantsy. Ie. Zay ary. Tena vendrana mihitsy izany ravehivavy. Iza koa ny alahelo amin'iny ilay hoe isan'andro ao an-trano ao. Amiko ihany ny anona aloha. Ary tena kay mandainga a! Fa ahoana izao e? Isaky ny mihetsika dia mandainga foana, isaky ny mihetsika dia mandainga foana. Fa za foana no mampiady dia mbola mandainga foana. Ianao koa ary mandainga tsisy anona eo. Ianao milaza fa hoe any an-trano tsy mato- tsy mahita to- tsy te hivoaka fa mijanona ao an-trano dia hoe hatory. Vao tonga aty ihany, mipetraha dia hohaniny ny hanina. Azafady mba asiana assiette iray azafady.